Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 5 aogositra 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia 6 aogositra 2025 amin'ny ora maraina. Ho mafy fitsokan'ny rivotra ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava ary eo anelanelan'ny tanjona Bobaomby sy ny tanjona Angotsy. Tombanana ho 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra, hahatratra 65 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar. Anio talata 5 aogositra ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava ary ny eo anelanelan'ny tanjona Angotsy sy Vohemar. Anio talata 5 aogositra hatramin'ny alakamisy 7 aogositra maraina kosa ny eo anelanelan'i Vohemar sy ny tanjona Bobaomby. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Mahajanga hatrany Analalava. Etsy andanin'izay dia tombanana hitoetra hatrany ny alon-drano avy atsinanana, somary atsimo atsinanana any amin'ny morontsiraka afovoany sy avaratra atsinanan'ny Nosy. Ahirin'ny ranomasina ka ahiana ho vinaina ho 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja, ny eo anelanelan'i Mahanoro sy ny tanjona Angotsy, hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra ny any avaratry ny tanjon'i Angotsy. Anio talata 5 aogositra hatramin'ny alakamisy 7 aogositra ny eo anelanelan'i Mahanoro sy ny tanjona Angotsy, anio 5 aogositra hatramin'ny zoma 8 aogositra maraina kosa ny eo anelanelan'ny tanjona Angotsy sy ny tanjona Bobaomby. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alin-drano ny eo Mahanoro hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 hatramin'ny 60 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny tendrony avaratra. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 3 hatramin'ny 4 metatra. Hahatratra 4,5 hatramin'ny 5 metatra ny any amin'ny tendrony avaratra noho ny alon-drano vaventy avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona vitsy, ho avy atsinanana, na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,8 hatramin'ny 2,4 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra hahatratra 3 metatra indrindra ny alina. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora na any atsimo ny Ampanihy. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsiokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, anodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,6 hatramin'ny 1,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'Analalava sy ny tendrony avaratra ka ho 40 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.